Ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Fifaliana avana no iara-banatsika tratra ity alarobia fa 9 ny volana janoary ity. Ny mofinaina voalahatra ao antsika dia ny filazan'ny tsaramassina araka ny Matio toko 7:20, Matio toko 7:20, andiny 9:20 ka hatramin'ny 9:20. Matio toko 7:20, andiny 9:20 ka hatramin'ny 9:20. Amin'ny anaran'i Jesosy. Loza nareo mpitarika jamba, izay manao hoe raha misy mianina amin'ny tempoly dia tsy mampanino izany, fa raha misy mianina amin'ny volamena amin'ny tempoly dia haningo tena izy. Ry adala sy jamba, iza ny lehibe, ny volamena va sa ny tempoly izay mahamasina ny volamena? Ary koa raha misy mianina amin'ny alitara dia tsy mampanino izany, fa raha misy mianina amin'ny fanatitra eo amboniny dia haningo tena izy. Ry jamba, iza ny lehibe, ny fanatitra sa ny alitara izay mahamasina ny fanatitra? Koa amin'izany, izay mianina amin'ny alitara dia mianina mba amin'ny zavatra rehetra izay eo amboniny, ary izay mianina amin'ny tempoly dia mianina mba amin'izay mitoetra ao anatiny, ary izay mianina amin'ny lanitra dia mianina amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra mba amin'izay mipetraka eo amboniny. Loza nareo mpanoran-dalàna sy fariseo tsara velatsy, fa mandoa ny 10 solila sy ny aneta ary ny komina ianareo, kanefa avelanareo izay lehibe amin'ny lalàna dia ny rariny sy ny famindrampo ary ny finoana. Ireto tokony ho nataonareo nefa tsy tokony ho avelanareo irerona. Ry mpitarika jamba, tatavanonareo ny moka nefa atelinareo ny rameva. Loza nareo mpanoran-dalàna sy fariseo tsara velatsy, fa diovinareo ny vono kapoaka sy ny lovia, nefa ny ao anatiny dia feno rombaka sy tsy fahononana. Ry fariseo jamba, diovy aloha ny anatin'ny kapoaka sy ny lovia mba ho madio koa ny voany. Loza nareo mpanoran-dalàna sy fariseo tsara velatsy, fa ianareo dia tahaka ny fasana voalalotra fotsy izay mijery tsara tarehy eo ivelany, nefa ny ao anatiny dia feno taolany maty mba amin'ny fahalotoana rehetra. Dia tahaka izany koa ianareo, raha amin'ny eo ivelany dia miseho amin'ny olona ho marina, nefa ny ao anatinareo dia feno fietsaram-belatsy sy tsy fankatoavan-dalàna. Ray Masino manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao fahamarinana. Amen. Mafy dia mafy ity toritenin'i Jesosy mitodika manokana amin'ny mpietsara velatsy ity, izay ny fariseo sy ny mpanoran-dalàna no ariny. Mafy dia mafy amin'ny lafiny hoe misy karazana ataontsika hoe fanairana valo. Loza nareo imbalo, fampieritreretana ary famaizana mihitsy aza raha izay no azo ilazana azy ho an'ireo izay mpanoran-dalàna sy fariseo mietsara velatsy. Amin'ny 20 Jesosy dia maneho ny mampandainga ireto mpanoran-dalàna sy fariseo ireto. Izy ireo dia fantatsika ny toerany fa olona nahita fianarana, nianatra fianarana ambony. Mpanoran-dalàna izany tsy ny olona rehetra ny mpanoran-dalàna, olona nahita fianarana ambony, nanana fitaizana tsara, na ara-tsaina na ara-panahy, na mety teo amin'ny lafiny maha olombelona mihitsy koa raha dia nanana izay naizy azy ny fariseo sy ny mpanoran-dalàna. Saingy izao nefa ny tondroin'i Jesosy jamba izy ireo, mpitarika jamba. Tsy hoe satria nianatra izy dia nahiratra, na tsy hoe satria tsara taiza izy dia nahiratra, na tsy hoe satria nivezivezy tao amin'ny tempoly izy dia nahiratra, fa mety ho jamba ihany izy. Jamba ihany izy, tsy ny fahalalana nananany akory ny nampahiratra azy, tsy ny volana nananany nampahiratra azy, tsy ny herin-tsaina nananany nampahiratra azy, fa jamba ihany izy. Jamba izy satria hoy ny filazan'ny Soatra Masina azy hoe amin'ny 3:20 manao hoe jamba ianareo satria tsy mba tao aminareo ny finoana, tsy mba tao aminareo ny rarina, tsy mba tao aminareo ny famindrampo. Mpivavaka jamba,
kristianina mety ho jamba sanatry iny zany. Nahoana rehefa tsy mba manana no antsoina hoe famindram-po, rehefa tsy mba manana no antsoina hoe finoana, rehefa tsy manana no antsoina hoe fahamarinana. Eo zany dia zava-dehibe ny fiainan'ny olona, ny fivavahana no ambaran'i Jesoa ho tena zava-dehibe. Ny fivavahana dia tsy ilay ataontsika hoe ritualisme, tsy ilay fitanisana, tsy ilay tsenjery, tsy ilay fihetsika verimberina, tsy reny akory no atao hoe fivavahana. Reny mantsy no ataon'ny olona hoe fivavahana, satria ny fivavahana dia avy amin'ny teny hoe religion, amin'ny teny hoe religo, zay luo ny teny fakany teny amin'ny teny grika, luo zany hoe lié, mampifamatotra. Ary dia leverin'ny olona fa mifamatotra amin'Andriamanitra izy amin'ny alalan'ny ireo fombafomba maro isan-karazany. Zay no eritreretin'ny fariseo sy ny mpanao-dalàna. Mifamatotra amin'Andriamanitra izy amin'ny alalan'ny amin'ny fombafomba isan-karazany ao anatin'ny fivavahana. Dia ho Jesoa eto tsy zany mihitsy mampifamatotra anao amin'Andriamanitra. Tsy zany mampifandray anao amin'Andriamanitra. Fa ny mampifandray anao amin'Andriamanitra dia zao ny fahamarinana, ny famindram-po ary ny finoana. Rehefa manana zany toe-tsainy zany ianao, marina, lay marina zay ambarany 5:20 eo, lay marina na lay rariny zay natao hoe krizisy amin'ny teny grika, krizisy na kriza, tsy hoe krizy politika io na krizy ekonomika, fa lay zavatra toy ny manavaka, toy ny fahazavan-tsaina, mahatonga anao mahafantatra ny tena izy, mahafantatra anao ny tena marina. Ary dia izany toe-panahy linany amin'ny fahamarinana, linany amin'ny rariny zany mahatonga anao mifamatotra amin'Andriamanitra. Zany mahatonga anao miolim-piainana amin'Andriamanitra. Ny Jaona Mpanao Batista dia efa nanafatra an'io mihitsy tamin'ny Jiosy manao hoe tandremo tsara. Sao nareo mieritreritra manao hoe taranaky Abrahama zay, sao mirehare hoe taranaky Abrahama zay, sao miedinedina hoe zay taranaky Abrahama zay, Andriamanitra tsy afaka miala aminay, zay nge olona ohatr'izao, zay nahita fianarana ohatr'izao, zay olona ambony sy ny sisa rehetra. Tandremo sao mieritreritra an'izany ho Jaona Mpanao Batista. Fa jereo re rivato rere fa azon'Andriamanitra atao taranaka ho an'ny Abrahama reo. Ary dia eto dia toy ny averin'i Jesoa tahaka ny kanota indray eo an-tampon-dohan'ny reto fariseo sy mpanao-dalàna reto hoe tandremo tsara, mieritreritra fa hoe mifamatotra amin'Andriamanitra ianareo, miolim-piainana amin'Andriamanitra, ao amin'Andriamanitra ianareo, satria manaja ireto fombafomba isan-karazana reto tsy ao Jesoa. Fa rehefa tsy ao aminao ny finoana, rehefa tsy ao aminao ny rariny sy ny marina, rehefa tsy ao aminao ny famindram-po, dia tsy ao amin'Andriamanitra ianao zany. Ary dia novakian'i Jesoa batsilana kitsorano mihitsy ny toetra nyreto fariseo sy mpanao-dalàna reto. Amin'ny 19:20 tsika tao de lehilainga zay voiziny ny fariseo sy ny mpanao-dalàna. Azontsika rehefa tambola kely taroa rehefa le mandainga amin'ny namany iny dia atao an-damosina ny tanana dia atao sarina hazo fijaliana na ampifanindriny eo lay fanondro sy ny fanondro adala, ampifanindrony eo zany, ampifanindrina le izy dia atao manao ohatrin'ny lacroix, de toy ny hoe mariny, tena mariny, nefa ny tanana torinato manao lacroix kely satria mandainga mba hoe andravana lay fianianana zany, dia manao lay fianianana dia atao ao amin'ny tananao zany lay lacroix kely de afaka mandainga hony, afaka amenina hoe tena mariny. Tsy zay nilazaiko tamin'iny, nefa ny eo ambadika eo zany mandany iny. Ohatran'ireny ohatr'izany ty ataon'ny fariseo ty, zavatra ohatr'izany ny ataon'ny fariseo. Zay ny tenenin' Jesoa hoe nareo mihitsy de tena tsy mety mihitsy ny ataonareo. Hoy izy amin'ny 9:40 manao hoe aiza koa ny misy hoe mienina amin'ny tempoly de tsy maninona, fa raha mienina am'le volamena de maningo tena. Zany hoe ianao zany raha mivoady am'le tempoly hoe tena eto io tempolin'Andriamanitra mihitsy, mienina amin'io io tempoly io, dia rehefa mienina amin'ny tempoly de afaka mandainga ozy, zany afaka miala am'le, afaka mandainga ianao rehefa mienina am'le tempoly. Fa rehefa nienina tam'lay volamena tao am'le tempoly koa ianao, iny tena tsy azo andingana mihitsy. Zany hoe mienina zany anao misy, satria moa amin'ny tempoly misy vilia volamena, misy lovia isan-karazany fanaka volamena, misy ny fanaovan-jiro volamena, de rehefa mienina amin'iny volamena ianao de zao tena voasazy ianao, tsy azonao hialana mihitsy le fianianana atao tam'le volamena atao amin'ny tempoly iny. Fa raha voanina tam'le tempoly fotsiny eny hitanao tempoly io tena marina amin'ny alalanao tempoly io mihitsy fa zao de azo atao iny Jesoa. Zany ny ataonareo hoe azo atao ny mienina amin'ny tempoly de tsy maninona.
Aya koa nisy an'izany o Jesoa, inona mahamasina an'le volamena? Tsy le tempolo ve? Isan'ny lehibe le volamena ao anatin'le tempolo sa le tempolo mitahiry le volamena. De tahaka izany koa ny am'ilay sorona. Rehefa menina am'lay sorona ianareo, zany hoe meninona reo am'lay amy sorona dia am'lay fanatitra de zao tsy mampaninona anareo le menina am'lay altara fa raha misy menina amin'ny altara de tsy mampaninona zany. Any hoe eo zany eo amin'ny altara io de eo zany anao menina amin'iny eo de tsy mampaninona na tsy ataonao ara le fiainana nataonao tao am'le altara, azo tsy atao mihitsy le izy. Ohatran'le mandanga kely tam'mbola kely, fa rehefa ohatra kosa ianao ka menina am'lay fanatitra eo ambon'le altara, iny tena tsy azo atao mihitsy. De hoy Jesoa, fa iza ny lehibe? Le altara sa le fanatitra? Inona ny mahamasina an'le fanatitra? Le altara nge mampisy asiny an'le fanatitra. Fa ahoana zany? Zany nareo jamba izany. Nefa nareo milaza fa mahita fianarana. Miavako eo dia ambaran'i Jesoa tsara mihitsy lay toe-tsaina dison'ny fariseo sy ny mpanolo-dalàna hoe ny fivavahana de lasa karazan-drazana atao fitaovana manipulation, atao fitaovana mba entina manao tohatra fiakarana ny hafa. Mahitsy mihitsy ny tenin'i Jesoa amin'ny fariseo sy ny mpanolo-dalàna io. Ary dia manafatrafatra ny kristiana izy tsy arana izany toetra mety tsara velatsia zany. Zany toetra toy ny mandainga zany, mandainga amin'Andriamanitra. Ary indrindrindrindra hita ao ambadiky lay lainga lay fitiavaka reny. Hoe rehefa mianina am'lay volamena ianao, zany satria le volamena arena. De zao tena io tena tsy azo ivadihana mihitsy. Tahak'izany koa mianina am'lay fanatitra eo ambon'lay altara, satria le fanatitra makany amin'ny fanolo-dalàna sy ny fariseo dia tena mahasaro-piaro azy mihitsy. Mahasaro-piaro azy ilay anjarany am'lay arena, lay anjarany am'lay volamena, ka dia toy ny amaivaniny indray lay tena izy, lay tempoly, lay amaivaniny indray lay altara. Ary dia izany toetra zany natonga ny tompo tezitra tamin'ny fariseo, loza anareo fa zao izy tahaky ny fasana ianareo, tahaky ny fasana madio ivelany nefa ny ao anaty feno korotana sy taolam-patsy. De tahak'izany koa nareo dia mpitarika jamby ianareo, tatavaninareo ny moka nefa aterinareo ny rameva. Teny mavesatra. Inona dika zany ara-panahy dikan'izany zavatra ataontsika hoe toriteny mafonja mavesatra tenenin' Jesoa amin'ny mpiatsara velatsia zany, zavatra telo lehibe indrindra. Voalohany de zao, Andriamanitra mahita ny ao am-pon'ny olona. Andriamanitra mahita ny ao am-pon'ny olona. Andriamanitra zany tsy azo anafenana na ino. Ny olombelona mety ho azonao anafenana. Hoe tsara ety ivelany, madio ety ivelany, marina, fa Andriamanitra mahita ny ao am-ponao. Tsaroantsika tsara lay mpanora-dalàna zay tsy nijery ny lanitra akory, fa ny te hitratra, nikapoka ny tenany hoy isika, de maka tamin'ny toriteny. Zany hoe io Andriamanitra io de zao tsy azo fitahana. Mahita ny ao am-po, mahita ny miafina, mahita ny ao am-pontsika Andriamanitra. Ary zay mahatonga azy miteny amin'ny fariseo sy ny mpanolo-dalàna hoe tandremo tsara fa tatavaninareo ny moka, nefa atelinareo ny rameva. Zany hoe eo imason'ny olona reo dia manatatavana lay moka, manana pasoara hitatavanana lay moka, fa zao raha vao re ambadiky ry atelinareo lay rameva aza voatelinareo. Mody toy ny madio eo imason'ny olona nefany maloto raha vao midifiny, raha vao ivelan'ny masom-bahoaka. Ary dia izany toe-tsay zany no tian'ny tompo takatry ny kristianina manao hoe ry havako, ny fiatsaram-belatsia de zao izay ataontsika hoe fiezahantsika ho tsara eo anatrehan'Andriamanitra, na ny fiezahantsika ho tsara eo anatrehan'ny hafa, nefany ny ao am-pontsika ao maloto, ny ao am-pontsika, ny ao anatintsika ao feno fahakalana, ny ao anatintsika ao zavatra tsy tena tian'Andriamanitra. Mody hoe tian'Andriamanitra nefa ny ao anatintsika ao tsy tian'Andriamanitra. Raha tian'Andriamanitra de zao tsy mandainga amin'Andriamanitra tahaky ny ataon'ny fariseo, tsy minina amin'Andriamanitra nefa le zavatra ianianina de zao tsy atao akory.
Hamaivanina le fiananana atao amin'Andriamanitra, misy voady atao amin'Andriamanitra, misy fanekena atao amin'Andriamanitra, hamaivanina reny eny ka zao inge tamin'iny azao mofariseo sy mipahora mandainga eo anatrehan'Andriamanitra ary betsaka ny kristiana mandainga eo anatrehan'Andriamanitra mandainga amin'ny didy ohatra za tsy manana mihitsy za tena tsy manana mihitsy rehefa tonga ny tompo maniraka ny mpanompony na maniraka ny fiangonana na maniraka olona mahantra na maniraka olona anao na makeo aminao tena tsy manana mihitsy tena mariny tsy manana mihitsy nefa ianao meny ny tompo nge mba fantatra any meny anao de mivandravandra fotsiny izy ohatra tianao anaka de mandainga fa voaviny ianao nomeko avancement fa oviny ianao nomeko indamité fa maninona ianao tsy manome adia ndraindray maivanina tahaka za lay mandainga amin'Andriamanitra lay na mety mifanohatra am'izay ko lay mety hoe toy ny mahafoy be satria eo ny olona toy ny malome be satria azahoana voninahitra zany nefa rehefa aveo any anaty maneny tokony tsy nanome an'iny tokony kelikely nataoko tsy tena tia an'Andriamanitra zany hoe lay tenatsika ny tiatsika lay tenatsika ny arovantsika fa tsy lay voninahitr'Andriamanitra tsy lay fitiavana an'Andriamanitra ny tadiavin'Andriamanitra de olona tiana azy olona tia an'Andriamanitra re avako Andriamanitra no mahita ny eo am-potsika ary io Andriamanitra ihany no tsara zay ny faharoa Andriamanitra ny mahita ny eo am-potsika de Andriamanitra ihany koa ny afaka mitsara tsika koa zany tsy afaka mitsara olona na hoe ry oloripe tsara velatsy tsy afaka manao zay koa ianao satria Andriamanitra ihany manana no afaka ny teny tamin'ny faharosesin'ny mpanoradalana hoe be tsara velatsy nareo no zany de zao Andriamanitra ihany no afaka mitsara ny olona anankiray ho be tsara velatsy tsy mananao fitaovana hoentina mitsara ny fiatsaram-belatsy an'ny olona mihitsy isika satria tsy nomeny Andriamanitra an'izany tsy zava-dehibe amin'Andriamanitra nanomeza antsika hoe ao ara ianareo omeko fitaovana handrefesanareo ny olona be tsara velatsy eto Antananarivo na olona be tsara velatsy eto Madagasikara tsy nanome an'izany toe-panahy zany Andriamanitra satria nahoana satria mampisaraka zany satria tsy mampandroso zany Andriamanitra ihany ny tompony fitsarana satria Andriamanitra mahita ny eo am-pon'ny olona de Andriamanitra no mitsara antsika ary rehefa mitsara Andriamanitra mahavaivay mihitsy zay mahatonga le zay crisis lay resantsika teo any ambony ery amin'ny andininy fatapany faharoa amin'ny andininy faharoa amby roapolo lay hoe rehefa Andriamanitra no mitsara rehefa Andriamanitra manome fanapahan-kevitra zao mafy ny teniny iny hoe be tsara velatsy tahaka ny fasany anareo miavako hotsika manao hoe hitan'Andriamanitra ny eo am-potsika ary rehefa hitan'Andriamanitra ny eo am-potsika aza dinoina fa Andriamanitra koa no mitsara ary ny fahatelo zay dika ny tedintsolamasina lavabe ity zay dia Andriamanitra koa rehefa mitsara de zao mafy ny fitsarana ho an'izay be tsara velatsy ho an'izay manao zava-dehibe ny fihetsika fotsiny ary ity moa somary mafimafy ny tenin'ny Jesosy amin'ny faharoa amin'ny fahatelo amby roapolo ity satria izy ireo dia tao anatin'ilay ataontsika hoe nanaraka ny fampianaran'ny Nikolaita na antsorona koa nanaraka ny ataontsika hoe cléricalisme zay no ahafantarantsika azy ankehitriny lay cléricalisme mitonjato fa tany aloha lay tia voninahitra lay tia indraindraina le tia atao hoe tsara tia atao hoe mendrika ary mety ho fakapanahan'ny olona am'izao andro ankehitriny io zany fa tsy ny tany alohany taonjato tany amin'ny moyen âge ihany hoe tia voninahitra tia endrika ivelany tia dokafana sarotsarotiny am'izay mety hoe toerana am'izay titra mety ho ananana dia ny tompo tsy miteny tsy ilaina ange zany ny Jesosy ange tsy miteny matoa nomeny Jesosy anao ny titra ambony de atiany ianao matoa anao nomeny toerana ambony dia tiany ianao fa izao reny tsy hoentina mirehare reny tsy hoentina mizaozao reny tsy ampiasaina mba hiavahana amin'ny hafa reny tsy ampiasaina mba haniliana ny hafa reny tsy ampiasaina mba hanitsahana ny hafa ilazana ny hafa ho tsy maino ianao na ratsino ianao na tsy mendrika anao ianao satria ianao manana an'izao titra zao tsy zay loatra tian'ny tompo de zao olona manana fanindretena re avako ro zavatra telo ro ary ny tian'ny tompo ho hiteo amintsika aiza ao anatin'izany ny filazantsara satria raha mamaky lay andininy tsika de mafy be zany aiza le filazantsara
Ina mafilazantsara zany lozanareo be tsara velatsy aiza le filazantsara de io tenenin Jesosy io hoy Jesosy manao hoe ny filazantsara de izao amin'ny andininy faharoa amby roapolo sy ny manaraka rehetra dia asehony Jesosy manao hoe ny tokony ho anananareo de izao ny finoana ny famindrampo mirarity zay ny mahafivavahana kristianina ny fivavahana kristianina tsy fivavahana kristianina raha vao tsy tia namana raha vao tsy tia namana de zay ilazana azy fa tsy fivavahana kristianina zany fivavahana kristianina de mampianatra anao ho tiana dia ny fahavalonao azy ho tia hivavaka ho amin'ireo zay manetsika anao azy raha vao kristianina ny tsy manana zany toe-pana zany dia tsy azo tononona ho manana fahamendrena ao anatrehan'Andriamanitra hoe tsy tia namana na koa hoe manaratsy olona manaratsy namana maika moa fa Jesosy arany temana hoe Romanina Jesosy Jesosy lay Paoly samy nanafatra reo Paoly moa de niteny mihitsy manao hoe reseho amin'ny soa ny ratsy rovintsika voanana zany toe-pana zany rovintsika voanana zany toe-pana zay tiany tompo ananantsika zany hoe tiavina de ny fahavalonareo a raha misy maka ny lambanareo omeo azy fa Andriamanitra manome ny zavatra rehetra sarotra amitsika mety hoe aza ankosaka maloha Jesosy tsy vita ho tsika tsy vita zany fa ohatrany mahafinaritra ny mijosy hoe maso soloa maso zany no ohatran'ny mety amiko zany Jesosy nify soloa nify aina soloa aina zany no ohatran'ny mety aminay Jesosy satria zay mamarary zay anaovana herisetra aloha zay Jesosy mba hamaly faty koa de Jesosy manazava fa tsy kristianina ny kristianina tsy nikoloy ny tompo amin'ny toetra mpamaly faty tsy nampiandrikendry toana fa tao amin'ny tompo isika ho tia namana filazantsara de zao maty tao amin'ny hazo fijaliany Jesosy mba hanananao fo tia namana tia mpiarabelona aminao ary rehefa voaombo miaraka ny Kristy amin'ny hazo fijaliana ianao teraka tao am-ponao Kristy de zao lasa olona manana izany fitiavana ny hafa izany lasa tsy miivo amin'ny fitiavan-javatra tahaka ny fahasoe hoe ny volamena na ny fanatitra tsy miivo amin'ilay rituel amin'ilay fombafomba mba hahafahana toy ny mamatotra an'Andriamanitra fa lay finoana ho ny filazan'i Jesosy eto ao aminareo ve lay finoana zany hoe lay fahatokiana an'Andriamanitra tsy hoe fahatokiana fotsiny lay teny hoe finoana zay fidèle amin'nazona te frantsay fidélité lay toetra mahatoky ao anatrehan'Andriamanitra lay toetra mahatoky ao anatiny ny fivavahana de zao amitsika kristianina fivavahana de zao lay toetra soa lay fahatokiana an'Andriamanitra hoe za Andriamanitra ny toetra mampifamatotra aminao de zao za tianao ary za miezaka ho mahatoky am'izay tokony meko anao am'izay voady nataoko taminao de ezaka ho mahatoky tsy no ny herin'ny tena fa mahatoky no ny herin'ny hazo fijaliana izay ao anatintsika fa vantoany lavako malala engany hitoetra betsaka ao anatintsika ny tenin'Andriamanitra mba hananatsika fo tian'Andriamanitra hananatsika fo mazoto amin'ny fanompoan'Andriamanitra ao anatin'ny fitiavana azy ao anatin'ny fahadiovam-po ao anatin'ny fitiavanamana ao anatin'ny fanetretena lavakasika tompo misaotranao zay no ny amin'ny soratra ao masina zay mampianatra anay tsy hatsara velatsia ao anatrehanao na eo anatrehan'ny mpiarabelona aminay satria mahita ny ao anatinay ianao ary mitsara ianao manitsy ianao mitaiza ianao marary ny fitaizanao koa ankehitriny tompo vavaka aminao zay am'izao taona vaovao zao ataovy mifamatotra aminao famatopiainana aminao ao aminao amin'ny alalan'ny fanajana ny marina sy ny rariny amin'ny alalan'ny fanananay famindrampo sy fitiavanamana amin'ny alalan'ny finoanay sy ny fahatokiana ianao Jesosy tsy vitanay zany raha tsy tia anatinay ianao sotra tompo fa noho ny amin'ny asan'ny fanahinao masina noho ny amin'ny batisa zay efa nomena anay noho ny amin'ny finoanay sy ny fahatokiana ianao tao amin'ny hazo fijaliana
dia vitanay zany. Vitanay tsy noho ny herinay fa noho ny fanahinao masina mitaizanay atoky sy anakina ny fiainanay eo am-pelatananao. Tahio Jesosy ny tontolo andronay anio. Tahio tontolo andro ahitanay fifaliana, ahitanay fahombiazana, tontolo andro itiavanay namanay. De mbola mitalao aminao zay Tompo. Omeo ranonorana izahay. Omeo ranonorana sahaza. Omeo ranonorana amin'ny fotoana. Omeo ranonorana ilain'ny zavaboary. Ilainay Tompo. Amin'izao volana janoary efa nanombiana herinandro mahery zao. De omeo ranonorana izahay. Ahafahana ireo tantsaha, ahafahana ireo mpamboly, ahafahanay rehetra mivelona araka ny sitraponao. Mamelanay am'izay mety ho fanimbanay ny tontolo iainana. Mamelanay Tompo amin'ny fanimbanay ny zavaboary izay nanahirana anao. Mamelanay Tompo amin'ny tsy fitandremana ny zavaboary izay nisahirananao sy nomenao anay. Fa metesa Tompo, anomeanay ranonorana amin'ny fotoan'andro. De mitahianay tsiray avy amin'ny fiainanay Jesosy. Amen.